Alakamisy fahadimy ny volana oktobra telo amby folo sy roa arivo malatsa ny araba tompo klasy tompoko vavy manasanao ihany koa anaraka ny fampahalalam-baovao eto amin'ny fahitalavitra TV Plus Madagasikara miaraka manolotra ny fampahalalam-baovao miaraka amiketo Zibelandriamanjao miarabanao. Miarabanao ro miaramanana miarabantsika rehetra mpanaraka ny vavaon'ny TV Plus Madagasikara maneran-tany amin'izao ora iresahana izao. Omenanao vetrany ary ny tapany voalohany amin'ny lohatenim-baovao tsy nahazo alalana ny fangatahana fanaovana tatitra amin'ny vahoaka eto andrenivohitra eny amin'ny kianjan'ny telo ambin'ny folo mai ny sabotsy 7 oktobra 2023 napetraka ireo solomam-bahoaka an'Antananarivo misa enina dia eny amin'ny prefekturan'ny polisy eto Antananarivo mahazo alalana anao tatitra eny amin'ny magro Tanjombato ireo solomam-bahoaka enina sy ireo solomam-bahoaka avy any amin'ny distrika hafa anotrona azy ireo ny sabotsy 7 oktobra izao. Tonga namonjy ny fiaonana amin'ny FFKM indray ireo kandidany tolakandro teo etsekilany nanamafy ny Premier-ministra Fanny Bomira mahaleotena misahana ny fifidianana na ny seny irery any hoy izy no voafaritry ny lalàna anelanelana fa tsy ny FFKM. Tapany faharoa amin'ny lohateny dia be ny ainga teo amin'ny fiarambeflo hiazo nandavamamba no nitaterahany vondron'ireo kandida raika ambin'ny folo ho filoham-pirenena androany ny lanja sy ny zara choufleur izy ireo izay nambarany kandida ratsy 700 Jean-Jacques fa mariky ny hetsika ampilaminana na pacifique taterahan'izy ireo. Ary farany dia anoana hatrany ny zotram-pifidianana izay ho tanterahana eto Madagasikara ny firenena koreana atsimo raha ny fanambarany masovony androany manao antsony amin'ny tokony isiny fifidianana demokratika sy anaty fitoniana kosa ny firenena koreana hoy ny masovony. Andinindinim-baovao avy hatrany ary tsy nahazo alalana ny fangatahana fanaovana tatitra amin'ny vahoaka eto andrenivohitra eny amin'ny kianjany telo ambin'ny folo mai ny sabotsy 7 oktobra izao izay napetraka ireo solombavam-bahoaka an'Antananarivo miisa enina teny amin'ny prefekturan'ny polisy eto Antananarivo. Fitandrona ny filaminana sy ny tombontsoany daholobe fampanajana ny zon'olom-pirenena mivezivezy ary fitsinjovana ny fotom-piveloman'ireo mpivarotra sy ny mpandraharaha eninalakely no teboka telo namarinina ny prefekturan'ny polisy eto Antananarivo ny fandavany ny fangatahan'ireo solombavam-bahoaka nambarany taratasy avy amin'ny jeneraly Ravelonarivo Angelo prefe eto Antananarivo fanampamahazo alalana anao ny tatitra eny amin'ny magro Tanjombato ireo solombavam-bahoaka enina sy ireo solombavam-bahoaka avy any amin'ny distrika hafa anotrona azy ireo ny sabotsy 7 oktobra ho avy izao fanazavana tantery ny fitiavana donia sy ivara sato. Tsy ny andrela fa omaly hariva ihany no nivoaka ny valiteniny prefekturan'ny polisy eto Antananarivo ho andreo solombavam-bahoaka an'Antananarivo misa enina. Nolavy ny prefen'ny polisy ny jeneraly Angelo Ravelonarivo ny fangatahana lalana napetraka ireo solombavam-bahoaka enina eto Antananarivo ampiasa ny kianjany telo ambin'ny folo mai anaovana tatitra amin'ny vahoaka eto andrenivohitra. Omaly maraina no nametraka ny taratasy ireo solombavam-bahoaka misa enina ahitana ny randrenarysoa Stanislas Ralambo Zafimbololina Razafy Tsimialina Ralambo Manana Feno Herisoa Ramboa Salama Emilien Andriamampandry Todisoa sy Razafy Manatsoa Anitra. Mikasa anao tatitra amin'ny vahoaka eto andrenivohitra izy enina mianada mialohan'ny nidirany ny antenimieram-pirenena ao anatin'ny fivoriana ara-potoanany ny talata ho avy izao. Voarakitra ao anatin'ny fitsipika anatiny mifeny antenimieram-pirenena ny fanaovana tatitra amin'ny vahoaka eo amin'ny andininy fa 700. Kasain'ireo solombavam-bahoaka atao ny sabotsy 7 oktobra 2023 hitatitra io ary novidiana ny kianjany telo ambin'ny folo mai anaovana izany manomboka amin'ny folo ora maraina.
Mandritra izany koa no andraisana ny etaetam-bahoaka hoentina amin'ny fivoriana ara-potoana ho ireo solombavam-bahoaka misa enina. Notsipihin'ireo solombavam-bahoaka avy eto Antananarivo fa ho avy hanotrina azy ireo ireo solombavam-bahoaka avy any amin'ny distrika hafa eto Madagasikara. Nibaribary tamin'ny valiteny ny prefekturan'ny polisy tamin'ny taratasiny kosa ny fandavana fanatanterahana nitatitra amin'ny vahoaka ny sabotsy 7 oktobra ho avy izao eny amin'ny kianjany 13 Mei Analakely. Tsy azo tanterahana ny hetsika noho ireto anton-dreto ny prefekturan'ny polisy eto Antananarivo. Voalohany, fantatsika mazava tsara fa faritra ifamezivezena sy andraharahany ny toerana iny sy ny manodidina azy ka maro ireo mpivarotra sy ireo misehatra amin'ny resaka ara-barotra no very fitadiavana hoy ny prefe. Manaraka izany, toerana maro mpivezivezy ny faritra Analakely ary mitombo kokoa ny mpampiasa ny lalana rehefa sabotsy. Ho voatohitohina ny zon'ny olom-pirenena ivezivezy noho ny hetsika hoy ny prefe. Farany, ambaran'ny prefe fa noho ny fitandrona ny filaminana ary koa fikatsahana ny tombontsoa iraisan'ny be sy ny maro manoloana ny toetra raha misy amin'izao fotoana izao dia raisina ho adidy ny manakana ireo solombavam-bahoaka sy hanao ihetsik'io eny amin'ny kianjan'ny 13 Mei ny andron'ny sabotsy 7 oktobra izao. Nandroso vahaolana kosa ny prefe ny anatanterahana nitatitra ao amin'ny magro Tanjombato. Mahazo alalana tanteraka hanao nitatitra ao toerana ireo solombavam-bahoaka enina sy ireo solombavam-bahoaka namany ny sabotsy 7 oktobra 2020 izao hoy ny prefekturan'ny polisy eto Antananarivo. Mbola mitohy ny fifamitinihana sy ny fikaroham-bahaolana eo amin'ny ankolafikely rehetra sy ireo kandida 13 hoy ny FFKM androany atao ry ny fiona tamin'ireo kandida ny tolakandro teo. Miantso ny fitoniana trany sy ny fanatsaharana ireo hetsika na fihetsika izay mety anafitohina. Notazomin'ny FFKM ho tsiambaratelo moa ireo teboka ny fampiresahana izy ireo sy ireo kandida tonga namaly ny antso androany. Elisa Herman sy Omega Ranevjona no mitatitra ny zava-misy teny antoerana. Ho tondreo fanambarana efa natao mahakasika ny zava-misy eto amin'ny firenena dia tafahaona tamin'ireo anklavy kery samihafa ny FFKM na ireo avy teto antoerana na ireo raisam-pirenena tao anatin'izany ireo kandida 13. Mbola mitohy ny dinika fihaonana eo amin'izy ireo ho fitadiavam-bahaolana. Mba hampahomby ny tohy ny dinika dia hahasoany rehetra ny fitandrovanareo ankolafikery ny fitoniana kapitsaharanareo ireo fihetsika na hetsika izay mety hanohitoana izany fampihaonana izany. Efa nisy ny fifampiresahana tamin'ireo collectif des candidats tetsy an-danina teo ihany koa ny fihaonana manokana tamin'ny kandida Andry Rajoelina ho iatrany ny FFKM. Mbola ao anatin'ny fifampidiniana ho fikaroham-bahaolana amin'ireo ankilafikely rehetra sy ireo kandida izy ireo ka ahena no mbola hitohizan'ireo hetsika politika ataon'ireo collectif des candidats. Tonga namaly ny antsony FFKM tamin'ny fihaonana androany raha no hoan'ny collectif des candidats ny kandida Lalaina Arlantora Tsirahonany, ny kandida sy Teny Randrianasolonaiko, ny kandida Augusta Paraina, ny kandida Roland Ratsiraka, ny kandida Ery Rajaonarimampianina, ny kandida Ravalomanana Marc, ny kandida Azo Andrinanarivelo, ny kandida Jean-Jacques Ratsitson. Tsy tazana tao anatin'ny fivoriana androany ny kandida Andry Rajoelina izay nandefa solo-teny sy ny kandida Taina Razafindroelina. Fananeo ny hevin'ny Premier Ministra izay Kristian Androany sy mikasika ny raharaha politika misy amin'izao aoka izay ny krizy politika ny navolena hoy izy. Ny vomera mahaleo tena misana ny fifidianana ny sy ny irery ihany koa izy no voafaritry ny lalàna ny elanelana. Fanambarana eo amin'ny fandraisam-peon'ny Abraham Razafy. Tsy ilaina tompoko ny ametrahana ny fampianana lalàna tsy manaraka lalàna. Mazava tsara fa ny seni na ny vomiera manokana misahana ny fifidianana ary maleo tena irery ihany no afaka mametraka zany fampiantsoana ny mpanao politika ifandinika. Ankoatran'izay a tsy misy afaka mametraka an'izany eto amin'ny tany sy fanjakanana raha anaraka ny lalàna atsika ka tsy ilaina ny médiation parallèle tompokolahy sy tompokovavy avitra ampanjakana dia tsy anaika an'izany ary tsy anatrika an'izany ary tsy anome tosika an'izany rehetrarehetra zany. Seny ihany a no ekevitra ampanjakana satria zay ny manara-dalàna ary zay ny tokony ekenin'olona rehetrarehetra. Azadino fa firenena iraha manana ity ary tompon'ity firenena ity isika malagasy manontolo
tsy olona nakidimy, tsy olona nakien, tsy olona nakfoto plasy tompovavy ny tompo ty firenena ty. Fa sika rehetra rehetra zao a dia tompony ary manana zo iteniny zava-marina amin'ny ty firenena ty a ary hijoratsika hiaro zay fahamarinana zay. Ka raha milina filohan'ny repoblika atsika, raha apetraka atsika ny tety andro dia amin'ny fahasivy ny volana novambra ho avy zao a dia apetraka eo ampelatanany vahoaka malagasy ny fidy sy ny safidy iza ny filohan'ny repoblika malagasy hitondra azy mandritra ny dimy taona ho avy tompoko lahy sy tompoko vavy. Tsy azotsika feperana na inona firankevitra mety tsy tovizana, na inona fomba fijery mety tsy fanarana ny fanalana zay foto zay zo fototra amin'ny vahoaka zay a mba hahafahan'ny fidy, hahafahan'ny safidy amin'ny fahasivy ny volana novambra ho avy zao. Oka zay ny krizy politika zay volena foana teto amin'ny tany sy fatsakana to anatin'ny taona maro. Fa diabe ny ainga teo amin'ny fiaro ampifiloha hiazo amin'ndavamamba no nitanterahany vondron'ireo kandida araika ambe folo ho filoham-pirenena androany. Ny Lanja sy ny Zara Choufleur izy ireo izay nambarany kandida Ratsetson Jean Jacques fa marikiny etsika ampilaminana na pasifika tanterahan'izy ireo nambarany kandida Marc Ravalomanana fa efa renin'izao tontolo izao ny antso mikasika ny fandikan-dalàna sy ny herim-pamoretana ary ny didijadona misy eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ka ho avy eto ny delegation ny SADC sy ny fondrona afrikana ny sabotsy ho avy izao mbola nanao antso avo amin'ny kandida Ange Raduel hiditra ao anatin'ny fampidinihana sy ny fifampiresahana tsisy ny krizy eto amin'ny firenena. Ny kandida Roland Ratsiraka teny Ampifilo i Mikael Ndrimbolaza sy ary Fidy Rakotomanalina androany. Ny toy androany ny hetsiky ny vondron'ireo kandida hilatsaka ho filoham-pirenena. Vory teo Ampifilo teo amin'ny faritra manakaiky ny foben'ny Kinapisiny ny mpomba ireo kandida androany maraina. Efa niatra nateny ihany koa ireo mpitandro ny filaminana. Ny atoandro kosa no migadona teny an-toerana ireo kandida izay nahitana ny Taina Razafinjoelina, Marc Ravalomanana, Jean Jacques Ratsietson, Augusta Paraina, Ajo Andrianainarivelo, Roland Ratsiraka ary Hery Rajaonarimampianina. Teo amin'ny fiaro ampefiloha izy ireo no nifamotaona, nambaran'ny kandida Ratsietson Jean Jacques fa ampilaminana no hanatanterahan'izy ireo ny hetsika. Marika izany hetsika ampilaminana tanterahan'izy ireo izany ny filanjana sy ny fizarana ny Choufleur no tanterahan'izy ireo ho iatrany ity kandida ity. Dia Izara Choufleur zay, efa ao Choufleur dia mandrasa kely nareo dia mahazo Choufleur daholo. Zany a signana pacifisme daholo zany, fandehanana mpilaminana daholo zany. Choufleur zany mahasalamy zany, zany ny anay zaranay fa zay tsy mizara bomba lacrymogène. Ka noho izany dia manao antso avy zay a amin'ny mponina Antananarivo, efa mijoro zao ny kandida raiky ambin'ny folo zay sa mijoro ampilaminana, dia mangataka anareo zay anaraka anay ampilaminana. Tsika tsy mandroba fananana, tsy manimba fananana. Nambaran'ny kandida Marc Ravalomanana fa efa renin'izao tontolo izao ny antso mikasika ny fandikan-dalàna sy ny herim-pamoretana ary ny didijadona misy eto Madagasikara amin'izao fotoana ka ho avy eto ny delegasion'ny SADC sy ny vondrona afrikanina ny sabotsy ho avy izao. Efa renin'izao tontolo izao a ny antso antsika eto Madagasikara fa hoe mandika lalàna manitakitsaka lalàna mpanorenana fitorana misy eto manao didijadona ary mpitandro ny filaminana dia tena mampiasa ny reo fitaovana zay tsy azahoany autorisation akory a amin'ny olona milahatra ampilaminana. Noho izany a amin'ny sabotsy zao ho avy eto ny delegation dareo nyo afrikanina solan'le teo ho avy ndraiky eo ny SADC dia ho aseho antsika horetany horendanitra mihitsy fa zay tena milamina ary zareo maso voeta fa malala daholy a reo fanagadagadrana olona tsy maninona tsy maninona toy ny GGNTIM toy ny garde corps mampelaka samatsara ry toy ny pone ao anatin'ny embouteillage dia tsoroanyle gendary fotsiny tsy tahotra tsy enatra. Mbola nanao antso avo amin'ny kandida Ange Rajoelina hiditra ao anatin'ny fampidiniana sy ny fampiresahana tsy sinny krizy eto amin'ny firenena ny kandida Roland Ratsiraka.
mampatsiany avy matoa andrajoena satria tamin'ny zahay niady mba hisiny fahalalana mba hisiny fanajana zofoto sisambatan'olona mba hisiny filaminana ary fifidiana mangarahara dia niady zay niaraka taloha ankehitriny anefany a tsisy zavatra ajainy mihitsiny tsy ajainy demokrasia tsy ajainy lalàna velona tsy ajainy ny filaminana mba hisiny fifidiana madio mangarahara ary akeny rehetra da zay mahatonga anato miantso azy a satria mbola misy fotoana mba afahantsika manao fifanarana ara-politika dia vita zany krizy zany tsisy miresaka krizy intsony. Nandray ny fiangana ireo kandida avy eo niainga avy eo amin'ny fiaro namaky vaky any ampifiloha ka hatrany an-davamamba teo anoana atrany ny zotra mpifidianana izao tanterahana eto Madagasikara i Kore Atsimo raha ny fanambarany ny masovony androany manao antso ny amin'ny tokony isiny ny fifidianana araka ny demokrasia sy anatin'ny fitoniana kosa Ikory Atsimo ho ny masovony miasa eto Madagasikara mbola vonina mpitombo hatrany ny fiaramiasa Madagasikara ihany koa Ikory Atsimo tahaka ny eo amin'ny sehatry ny arena kibon'ny tany izay efa hiasana izy ireo ao Ambatovy no marihana androany ny 30 taona ny fiaramiasa eo Madagasikara sy ny Kore Atsimo finandritra ny fankalazana ny fetim-pirenena ny Kore Atsimo fanazavana eo amin'ny sary ny Rikra Nefson. Tsy miova ary tsy mivoana amin'ny fomba fijerin'ny vondrona iraisam-pirenena ny fijerin'ny Kore Atsimo fa mila irosoana amin'ny fifidianana sainga ao anatin'ny fitoniana sy ny fanajana ny demokrasia hoy ny masovoany androany. Mbola vonina ny anoana an'i Madagasikara Kore Atsimo amin'ny firosoana amin'izay fifidianana weekend rehetra izay raha ny nambarany. Cette année est une année électorale pour Madagasikara. Je crois que la Corée a pu atteindre son niveau de développement économique actuel grâce aux élections démocratiques. La Corée va soutenir Madagascar avec les autres partenaires à organiser une élection libre, transparente et surtout dans le respect de l'état de droit à Madagascar. Durant notre contribution à Basketball de PNUD, pour financer le processus électoral à Madagascar. Chers invités, je célèbre avec vous aujourd'hui ma troisième fête nationale coréenne en terre malgache. Ce sera aussi la dernière puisque j'arrive au terme de mon mandat à Madagascar. Et toi, Odia Malambara Aminario, Fani Teniku, Diaho Namani Madagascar Yacha, Nadichi Hias Etuinchi Nyaja, Naija Naij Tuerani Isiak. Etienkila Nanamafni Ministri Nirambayini Zaivo Avna Natchka, Nifivrina Nivunch Nairesan Pirina Tan New York, Fa Arkla Lampanruina Nadetsima Insis Nifivdiana Nam Nifasiv Nivurena Novembre Telombro Pulsiruari Vizou. À cet égard, réitérer au nom du gouvernement malgache nos vifs remerciements pour l'accompagnement du gouvernement coréen aux efforts de Madagascar pour le développement. Tous ces projets incitent nos deux pays à consolider davantage la coopération afin que nos deux peuples puissent tirer profit des opportunités offertes par un partenariat gagnant-gagnant dans les domaines de nos intérêts communs. Monsieur l'ambassadeur, vous avez évoqué la question électorale. En effet, nous vivons une heure particulière puisque les élections sont toujours un moment particulier de la vie démocratique d'un pays. Je reviens des Nations Unies. La délégation des Nations Unies était également venue à Madagascar et je les ai reçues juste le jour de mon arrivée. Nous nous sommes entendus. Sur vaille que vaille, côte que côte, ces élections se tiendront, car cela fait partie de la vie démocratique d'un pays. Et c'est ainsi qu'à partir du 9 novembre, s'ouvriront
le débat, ce que j'appelle le débat démocratique. Mbola vonona ny ampitombotra ny fiaraha-miasa Madagasikara i Korea Atsimo, anisan'ny sehatra efa hiasan'izy ireo ny eo amin'ny sehatry ny harenan-kibon'ny tany, toy ny ao Ambatovizy efa tafakatra $5,000 ny fampiasam-bola. Ankoatra izay, mbola maro ny tetikasa izay fanankalozana amin'ny Korea Atsimo, toy ny fampiofanana ireo mpiasam-panjakana samihafa. Nao Marina Androany, 40 taona ny fiaraha-miasa eo amin'ny Madagasikara sy Korea Atsimo, nandritra ny fankalazana ny fetim-pirenen'i Korea Atsimo, nanatrika izany ny solotenam-panjakana sy mpikambana maro amin'ny governemanta. Virenantsika ny vavao mikasika ny fifidianana dia tsy afaka ifidy indray ireo fofonja vonjomaika amin'ny fifidianana filoham-pirenena raha nitatry ny voameran-pirenena misahana ny fifidianana. Tolavin'ny ministera ny fitsarana ny fangatahan'ny siny ahafahan'ireo vofonja mbola tsy avoatsara nefa anatiny sy fifidianana mifidy amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Mbola tsy manana ny antoka ahafahana milaza fa tsy voaheloka mialohany datam-pifidianana ireo vofonja ireo ny ministera ny fitsarana raha ny nambarany siena izany aza. Afaka ifidy kosa ny mpifidy manana olana amin'ny fahitana hoy ny seny efa eo ampikarakarana ny anotabilita manokana natokana ho an'ny olona manana olana amin'ny fahitana ny seny amin'izao hanitra lalarisoa eo amin'ny sariny Omega Ranevi Jaune. Nandefa tolokevitra amin'ny hafahan'ireo vofonja mbola tsy voatsara mifidy tena ministeran'ny fitsarana ny siny taoriany ny fahavitan'ny lisim-pifidianana. Tafiditra ao anatin'ny tolokevitra ny ametrahana vata fandatsam-bato arahany ny mpikambana ao amin'ny birao fandatsam-bato sy ny mpanaramaso ary ny solotenan'ny kandida amin'ny toerana iray anaty fonjy. Nolavin'ny ministeran'ny fitsarana nefa io fangatana io, nambarany fa sarotra ny anomezana antoka fa tsy ho voatsara mialohan'ny datim-pifidianana ireo vofonja vonjomaika ireo tsy mbola afaka tanterana ny fifidianana filoham-pirenena arak'izany. Ny vofonja mbola tsy voatsara. Etsy ankilany kosa nefa afaka ifidy ireo mpifidy malagasy manana olana ara-pahitana amin'ny fifidianana tao ny 5 novembra ho avy izao. Seny koa izany amin'izao fotoana izao dia eo ampikarakarana ny fomba anatanterahana ny fifidianana ho an'ireo manana fahasemana amin'ny fahitana ary dia efa mifandray amin'ireo olona afaka anota an'ireo hoe takelaka fifidianana ny olona tsy mahita io na hoe carton de vote anglais zany hoe fantatsika fa misy fomba manokana fa andreo manana fahasemanandro fahitana mamaky dia eo mpikarakirana izany koa zany a iseny. Ankoatra ireo anomboka ny alatsinainy ho avy izao ny fampiofanana ny mpiatsan'ny siny izay isana ny fanofanana ny ratsa mangaika ny manerana ny nosy. No tanterahana androany dia ny vonin'ny fitsarana tampona nosy ny lanonana fianianana ho an'ireo lehibe ny mpitsara eo anivony sampandrara miady amin'ny kolokolona ny baka. Tsy miova ny fomba fiasa eo anivon'ity sampandrara ity fa ny ady amin'ny kolokoly sy ny fampiarana ny lalàna amin'ny fanaraka amin'izany hoy ny ministry ny fitsarana. Tsy misy fandeferana ary tsy misy tombo sy ala fa hiatra ho an'ireo izay tratra manao kolokoly ny fampiarana ny sazy. Raha mpitso kosa no apetraka amin'ny fomba ofisialy ny mpikambana rehetra izay andrafitra ny sampandrara miady amin'ny kolokoly hoy hatrany ny ministra Randriamanantena Soa Landy. Zorabarjona. Banga nandritra ny volana maromaro ny sampandraharaha miady amin'ny kolokoly taoriany ny fahataperany ny taom-piasan'ny mpikambana ny volana desambra 2020. Iverina reno ny asany indray ny sampandraharaha miady amin'ny kolokoly ary mpikambana vaovao andrafitra ny pak manomboka izao. Ny mpitsara rahambelo volatsinana no lehibe ny fitsarana ambaratonga faharoa eo anivon'ny pak ary ny mpitsara rasoahanta Elize no lehibe ny fitsarana mpamokadidy eo anivon'ny fitsarana ambaratonga faharoa eo anivon'ny pak. Tsy hisy ny tombo sy ala eo amin'ny fampiarana ny lalàna ho ady amin'ny kolokoly hoy ny ministry ny fitsarana androany. Nandritra ny lanonana fianianana ho an'ireo mpitsara ambony eo anivon'ny pak tao amin'ny fitsarana antampony. Ny anakiroa amin'ilay mpitsara vaolanao fianianana teo a dia mpitsara any anivo ny pôle anticorruption na ny hoe mpitsara
ny fitsarana misahana amin'ny ady amin'ny kolikoly. Ny asa moa dia asa mitohy, ny ady amin'ny kolikoly a dia fitsarana efa nisy teo ihany fa noho ny fahatapena ny fitaovam-piasany ireo izay voatehitry teo aloha dia tsy maintsy manendry araky ny lalàna zany a ko azao ny manda dia manendry vaovao indray. Fitohizana zany ao anaty miaraky ny voalaza amin'ny lalàna zay fanatsarana ny atao an-trany a araky ny voalaza moa hoe ady amin'ny kolikoly zay a tsy tapitra kony tamitohy an-trany a ho fanatsarana an-trany a ny fitsarana ny ady amin'ny kolikoly dia zavatra efa nisy foana ary mbola hotohizana tolérance zéro io araky ny fantatritsika ary io tsy anavahana iza iza zany ady amin'ny kolikoly zany a fanadiovana ny fitsarana amin'ny ankapobeny. Raha mpitso kosa no tanterahina ny lanonana ho fametrahana amin'ny fomba ofisialy ireo mpikambana rehetra handrafitra ny sampandraharaha miady amin'ny kolikoly vaovao. Hoarantsika koa izao ny resabe. Ny BGTV Plus Info mampafantatra hetsiky ny solombavim-bahoaka tsy mahazo alalana amin'ny prefena Antananarivo ny hetsiky ny solombavim-bahoaka ka sain'izy ireo atao ny sabotsy 7 Oktobra 2023 izao. Omena lalana kosa izy ireo anao hetsika eny amin'ny Magroe ny Tanjombato ho ny prefektura n'Antananarivo. Ny pejin'ny IUF mampafantatra Afrique Australe et Océan Indien MT180 finale international. Tonga ny fotoana nandrasantsika rehetra tanterahana androany ao Rabat Maroc ny famaranana ny fifaninanana Mathès en 180 secondes. Aman'arivo ireo mpifaninana nandray anjara amin'ity andihany 2020 ity. Fifaninanana fahaizana amin'ny teny sy fampahafantarana ny Mathès en 180 secondes MT180 ho an'ny androany dia mpifaninana 20 no miatrika ny fifaninanana ka doktorante miavaka miisa roa no misolo tena ny Afrique Australe sy ny ranomasimbe indianina dia Marie Andrea Laetitia Huet de l'Université of Mauritius, Ramavalso Faminoantso Francine de l'Université d'Antananarivo. Ny vondrona vaovao faran'ny fil d'info ofisialy mampafantatra fa ny okevitry chefmbinina la gastro roa taona lasa izay voaporofo tato an-dakozia fa ny fambolena sy fiompiana dia ampy ampanan-karena antsika. Raha mbola mahantra sy sahirana sy ampijalian'ny dahalo izay mpamboly dia aza manantena fandrosoana izany. Andramo anie alefa ty amina tantsaha roa taona fotsiny ny fanampiana vola be azo avy any velany sy ny rondohan'ny manam-pahaizana rehetra fa iova vetivety ny ekonomia antsika. Fotodrafitrasa, toadrano tena taovy be dehibe sy tsara, fitaovana, tany sy traktor, masomboly sy ny sisa. Ampiasao amin'ireo ny vola be azontsika roa taona fotsiny. Ampidiro anay amin'ny fandaram-pianarana manomboka amin'ny EBP ny fambolena, fiompiana, asa tanana. Iova vetivety sika, aza mamoaka volana. Rainy, hitobaka be ny vokatra avy eo ary mitarika orinasa mpano. Na vaovao faran'ny fil d'info ofisialy mampafantatra lory namony ainy tany Côte d'Ivoire mankahery indrindra ireo akaiky azy rehetra indrindra amin'ny fikasana podin'ny razana eto tanindrazana. Ny vondrona vaovao faran'ny fil d'info ofisialy mampafantatra vehivavy iray mpanao cash point notafiana bandrola tany Talata maty Fianarantsoa. Ny fanenjehana avy eo voadonan'ny fiara ilay iray nitondra basy ka voasambotra niaraka tamin'ny arina ratra be. Faolana eo amin'ny tontolo ny fampianarana ao amin'ny fokontany sy Antanandrefa distrikan'ny Ankora faritra Iorombe
Ny tsy fampiny ny boky fampianarana ho an'ireo ankizy tonga tany an-toerana ny mpikambana amin'ny fikambanana AFF andro sy fototra ho amin'ny fampandrosoana niaraka amin'ny solotenan'ny ministera ny fanabeazam-pirenena nitondra boky ilain'ny mpianatra no sady nanome fanampiana ho an'ireo fikambanam-behivavy. Tao amin'ny kominina ambanivohitra alakamisy anaty vato distrikan'ny Betafo ihany koa androany, anolorany AFF masomboly vary legioma fotsombary maio sy baolina kahie borety ho an'ireo sokadin'olona isan-karazany. Ny fokontany Androvakely distrikan' Antsirabe voalohany indray noterana ny asa sosialy manaraka vavahona angonin'ny Gracien Andry Atsitoerina sy Ivrasata ary ny TV Plus Antsirabe. Tsy azo atao ambanin-javatra ny fianaran'ireo ankizy satria izy ireo no avyn'ny firenena. Maro izay kolotsy manana boky mahasana ny filan'ireo mpianatra indrindra ny any amin'ireo kommunina ambanivohitra. Izany no mety anisany mahatonga ny tsy fitoviany ny fampianarana andrenivohitra sy ny any ambanivohitra. Mifanandrify amin'izay indrindra ny asa sosialy natao ny fikambanana AFF andro sy fototra ho amin'ny fampandrosoana tany amin'ny faritra Iorombe notoloran'izy ireo boky ny sekoly atao amin'ny fokontany tany Andrefa distrika ny Akora iraka tamin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Dia association de mitondra fampandrosoana aty fotony. Izay no mahatonga anay mandeha aty fotony. Somary lavidavitra tonga nareo moa fa lombovao koa tsy atao ambanin-javatra Iakora Iratsara ambaray zay mandeha amin-dranobao any. Ianareo aloha no hojere satria ianareo alavitra. Alavitra loatra Iakora. De izay aloatsika dia Iakora neto aloha ihany. Tsy hanome izay a tsy rambony tanana amin'izay resaka fampandrosoana izay ka ento izay dia tonga manome anreto a fitaovam-pianarana boky fampianarana izy reto a maimaim-poana tsy fidiam-bola iaomena izay iarana miasa ihany koa amin'ny ministera ny fanabeazana. Tsy ainay avy ao amin'ny sisko izay solonay lefitry ny fampadidim-pampianarana roavavy a ny tsy saotra anao na matompandrindra paty ny AFF amin'nyreto fitaovana nomena ho an'ny mpianatra ireto. Raha ho an'ny rakabolana tsara aloha dia hita fa tsy misy manana an'io atao anatin'ny sisko ny Akora raha tsy tamin'izao fotoana ny zaranao azy izao. Raha atao amin'izafi ny Akora dia hitanandrefa zany no nahazo an'io rakabolana akoatra izay dia notolorana soko veta arozoara ary karazana masomboly vonanana ihany koa ireo fikambanana mbehivavy tao tanandrefa. Ho an'ny kommunina alakamisy anaty vato distrika ny Betafo faritra Vakinakaratra kosa dia nomena masomboly vary sy legioma ireo fikambanana mbehivavy raha fotsimbary ho an'ireo be antitra maio sy baolina ho an'ny mpanao fanatanjahantena kahie anapena ny fitaovan'ireo mpianatra ao amin'ny BP Ampitanomby ary borety kosa ho an'ny kommunina alakamisy anaty vato ny fikambanana AFF na ny andry sy fototra ho an'ny fampandrosoana izay misehatra amin'ny fanaovana asa sosialy eo anivon'ny fiarahamonina hoy ny mpandrindra paritry ny fikambanana. Fokontany efatra no nisitraka ny fanampinana terina itatsia fokontany atovotany a Ambalakatra Imanja Iakarana. Zavatra natolotra itatsia dia nijerena manokana ny vehivavy sy ny ankizy ary ny be antitra dia tonga teto izay nitondra koveta soa ary zinga ho an'ny mpanasa lamba dia nitonga koa izahay nitondra masomboly vary a sy legioma ho an'ny vehivavy fikambana mbehivavy mpamboly dia tsy adinonay koa mibe antitra satria nitondranay a paty izy ireo a sy nozaranay fotsimbary dia ny mpanao fanatanjahantena moa mazava azy nomena maio a ny mpandresy a tamin'ny voalohany tamin'izany dia nomena baolina ihany koa tsy izay ihany nataonay teto fa voatonga izay dia nandeha tany amin'ny BP a Ampitanomby nanome fitaovam-pampianarana tamin'ny alalan'ny kahie a boky isan-karazany a miaraka amin'ny rakibolana. Mankasitraka ny fihetsika tahaka izao ireo mponina ao alakamisy anaty vato. Ny azoko ambara izany a dia misaotra an'ireo mpikarakara izay nyzarazara fanomezana fanitadiana fikambanana mbehivavy ny be atitra na azo vary a sy paty ary ny sasany nahazo koveta zinga maio
hampano bol, cam sotani zilele mi chiar a caranieti. Ifa maru district, atunci am făcut alăvătărit, nu e fan sita că tu nara social și atunci fiam banan. Bolai tu i-am nifat să scomun na af, manieră n-am dat găsirea ni asa social tătirani AFF. Oani Thomas n-a cusat în drept și că au văzut am nifarantun atunci pulsuari vun nititcias, mi-am itapani voluani zenatau au Thomas naratu ca isugat. Oani ulareț am ni itapa când vun octombrie ticus, ni itapa ni avarat izai fa vita tanteira ca ankiețin dan vavurai. Atare în aianciu ni arabin ni a faluvatin Thomasn aramirța naran ha mi randu ha mi futir kia nani seto irai lehibe rani nambara ni a sekretera panjakana miadidy ny tanana vaovao arantsika ny andindininy izay vaovao izay hisokatra ho an'olona rehetra amin'ny tapaka ny volana oktobra ity ny miami eto Thomasn raha tsy misy ny fiovana ka eo amin'ny tapany avaratra izay efa vita ankehitriny no sokafana io raha toa ka vinavinaniana ho vita amin'ny farany taona 23 sy 20 ity kosa ni ambany izay mbola mandeha ny asa ankehitriny tsy natao fotodrafitrasa ahitrahitra ny fanamboarana ny miami fa manana ny toerany lehibe amin'ny maha-tanàn-dehibe faharoa eto madagasikara sy seranan-tsambo lehibe voalohany azy any Thomasn natao ihany koa isarihana mpizahatany ato anatiny sy avy any ivelany fa indrindra ampiakatra ny toekarena ny Thomasn no antony hoy ny sekretera-panjakana miadidy ny tanàna vaovao sy ny toeram-ponenana teto Thomasn dia nisy fotoana ny fanitotongana ny fizahatany tatỳ Thomasn fa ankehitriny onoboka miarin-dony toekaren'ny Thomasn amin'izao fotoana noho ninona noho ny fametrantsika viana mazava dia izao tsy maintsy atao izay fandraisany fanitarana ny pôry izay afifandraisam-bola mihoatra ny 50 tapitrisa dolara amin'ny fivoarany tanànany Thomasn tsy hoe ahitrahitra fa ny tanjona dia izao hanosika ny toekareny Thomasn mba hisitomana mpizahatany tsy maintsy efa misokatra sy miasa io mialohan'ny farany taona mialohany ty farany volana itya dia efa hiditra ireo mpivarotra ao anatin'ny 150 kioska toizantsika amin'ny 156 kioska vaovao aty akaiky ny esplanady vina napetraka ny filoham-pirenena tamin'izany a dia izao rehefa misy fetinareo dia sahirana rehefa tonga aty mpizahatany tsy mahita filam-bola ty avenue de l'indépendance tya toizantsika ary aloha ary misy esplanady ngezabe raha hektara sasany mipetraka ny zedo ohatra ny any Dubai ireny efa ny ambony sambo any zany no raisintsika amin'ny 11 oktobra izao fandarana manokana ivaniana ny pety rakotony aina avy amin'ny antoko tambatra hoarainao eto amin'ny TV Plus Madagasikara ny zoma 9 oktobra 23 sy 8 amin'ny 5 ora alina Rampitso araka izany ho anarantsika izay fandarana manokana faharoa izay ivahiniana ny mpanao politika Andriamatoa pety rakotony aina avy amin'ny antoko tambatra Rampitso amin'ny 5 ora alina no anarantsika izay fandarana manokana izay fiara taxi borosy misy enina amin'ny 33 isa no nahitana tsy fandaran-dalàna ao anitatry ny ministera fitaterana sy ny famantarana ny toetr'andro ao anatin'ny hetsika fisorohana ny lozam-pifamoivozana anisan'ny tsy fanarahan-dalàna ny avo ny entana ambony fiara mihoatra ny ara-dalàna nisan'ny mpandeha mihoatra ary ny mpamily nahitana tao amin'ny alkôly ao amin'ny vatana ny atomboka ny 20 aogositra ary mety hoe hatrany amin'ny fanaraha-maso ireo taxi borosy alohan'ny aingan'ny fiara eny amin'ny toby fiantsonana eny amin'ny maki andotapenaka sy fasankarana ho ministeran'ny fitaterana sy ny famantarana ny toetr'andro teo amin'ny fandraisam-peo ny fitiavana donis sy ny sariny ive rasata tafiditra eo anatin'ny fisorohana ny lozam-pifamoivoizana ny hetsika fanaraha-maso ireo taxi borosy
amin'ny zotra paritra sy ny zotra amin'ny lalam-pirenena. Ny atomboka ny 28 aogositra ary mitohy hatrany ny fanaraha-maso ireo taxi borosy alohan'ny angian'ny fiara eny amin'ny tombo fiantsonana ho an'ny zotra paritra sy ny zotra amin'ny lalam-pirenena ho fisorohana ny lozam-pifamoivozana. Teny anivon'ny tombo fiantsonana Maki Andohatapenaka sy Fasan'ny Karana no hanatanterahana ny hetsika isan'andro izay niarahana tamin'ny ATT sy ireo mpiasa rehetra eo anivon'ny ministeran'ny fitaterana sy ny famantarana ny toetry ny andro. Miaraka amin'ny mpitandro filaminana, ny fitoerana fitsarana fiarakodia, ny mpitantana tobim-piantsonana sy ny fikambana mpitatitra. Mitontaly 500 sy 1 alina ireo fiara vita fanaraha-maso, ny 850 sy 500 sy 2000 ho an'ny zotra paritra ary ny 120 sy 300 sy 4000 ho an'ny zotra nasionaly teny amin'ny tobim-piantsonana Fasan'ny Karana raha toa ka 650 sy 300 sy 3000 kosa teny amin'ny tobim-piantsonana Maki Andohatapenaka. Misa 650 sy 300 ireo fiara voatsirika fa tsy ara-dalàna hoy ny fanazavana. Tafiditra anatin'izany ny ahavon'ny entana ambony fiara, toy ihany koa nisan'ny mpandeha mihoatra amin'ny fetran'ny fiara. Tranga tsy ara-dalàna ihany koa ny mpamilina ahitana tahana alikaola ao amin'ny vatany. Manampy izany ny olana eo amin'ny taratasy fahazoan-dalana mamily fiarakodia sy ny taratasin'ny fiara tsy ara-dalàna toy ny assurance izay lany daty na koa ny lisansa lany daty. Fa nisy nanototra ny lakandrandro ao amin'ny fokontany Ambohibao akady lalana ao anatin'ny kommune Nanteroa ka lasa doratrano ohatrany sy anoho izany niponina isaky ny fotoam-pahavaratra amin'izao akatoko ny fotoam-pahavaratra izao. Nanao hoe tsika ho fijerena vahaolana amin'ity lakandrandro notapenana ity niponina eny an-toerana nilaza ihany koa ny tomponandraikitry ny kommune Nanteroa fa hitady vahaolana ho fijerena ny tombontsoa am-bahoaka mitatitra izany avy any an-toerana hianatra Rahalalarisoa sy Omegara ny avijaona. Efatra amin'ny taon-dasa no nijaly noho ny fiakaran-drano niponina tao amin'ny fokontanina Ambohibao akady lalana ao amin'ny kaomina Nanteroa rehefa avy niorana hoe nisy olo-tenan'izy ireo. Nisy nanototra ny lakan-drano eny an-toerana ka miteraka ny tsy fahafahan'ny ranon'orana sy ny rano maloto mivoaka. Amin'izao manakaiky ny fotoam-pahavaratra izao, nanao hetsika fitakiana amin'ny jerena vahaolana amin'izany niponina eny an-toerana. Zay zany tena tsy manaiky mahisa satria ny lalan-dranonay amin'ity tapena ny lalan-drano efa ty lalan-drano atamin'izay ty lalan-drano eto. Tompoko ny rano zay a, lalana nefa na rano maloto na rano kabinena rano maloto avany de tompoko aminay daholo-daholo ka amin'izany zay de tsy manaiky fa mila vahana ny lalan-dranonay. Manoloana ny fitakiny niponina hitady vahaolana isorohana ny tondra-drano ao amin'ny fokontany io ny fiadinan'ny tanàna hoy ny tompona andraikitry ny fokontany. Ary napakatra ihany koa izy a teo anatrehan'ny kommune ny fokontany satria raha iao mandehandeha raha monsieur André iny ny tena miady mafy aty satria ato ambany ato izy any varinan'io rano io dia tena mitaraina izy eny isaky ny fahavaratra dia mandalo any an-tranonay foana lay rano dia zay no natonga any zavatra io dia miakatra foana matetika hoe fa mandefa taratasy foana zany monsieur André dia zay amiko ny fokontany ko izy aloha mandefa mako amin'ny kommune didin'ny kommune no mamahan'la olona sy satria efa vitany didinay fokontany. Tsy nanaiky ny aona sy tsy nanaiky ny tondra fanazavana mikasika ity olana ity kosa ilay olona voalaza fa nanototra ilay lakan-drano. Maro ny malagasy mandefa vola amin'ny havana saingy tsy ankaralana vokatry ny fisiny sarany amin'ny fandefasana izany. Anisan'ny mampiavaka ny Access Bank amin'ny maro ny mamamam-poana ny fandefasana vola amin'ny alalan'ny tolotra mahay Access an'izy ireo. Ny Access Bank dia miezaka manala ny fahasahiranana ireo mpanjifa ny an-trany ary miezaka manakaiky azy ireo. Tanora malagasy maro no miasa ao amin'ny fitoeran'izy ireo ary ny haiky ny talenta ny alalan'ny Access Bank fa mahafa-po ny fomba fiasan'izy ireo. Gracien Andriatitoerina sy Yves Rasata. On vient de faire le tour de la banque, vous voyez, et je vous ai expliqué que la plupart, presque tous les outils d'octroi de services financiers dont on utilise ici à Access Bank sont développés en interne. Oui, et ça c'est une bonne illustration qu'on est capable. Oui, l'équipe est capable et les peuples malagasy sont capables de développer les services financiers qui sont révolutionnaires. Ni antina novanay ny maiaksea dia nahita izahay fa ny malagasy dia tsy manana fahafahana ny mandefa vola amin'ny havany na ny namany amin'ny fomba malalaka, izany hoe tsy mando vola. Ny zavatra misy eto toerana amin'izao dia afaka mandefa izy fa tsy maintsy misy frais kely foana dia la vola to
tokony alohan'ny amin'ny havana ohatrany andrimbinana kely an'ilay frera isan'ny opérateur dia maiakse nefa ny any tonga dia gratuit anisan'ny tombontsoa anatin'ilay izy koa ny tonga dia avy ao anatin'ilay compte en banque an'ilay client no tonga izy dia efa manao an'ilay virement zany hoe raha misy vola ao anatin'ilay compte en banque ny any dia afaka ionio izy dia efa mampiasa anazy matetika mankony any anatin'ny compte any anatin'ireny'lay compte mobile money ireny raha tsy misy vola ianao dia tsy maintsy reo chargenao ilay izy nefa ny tiany compte en banque no mihitsy ny tonga dia directe fanompe anazy teneny teo hoe tamin'ny 2018 ilay izy no natomboka dia tao anatin'izay 2018 izay any tena hoe mety hoe lay fonctionnalité basique ny nataonay tamin'izany quand on dit fonctionnalité basique resaka demandana solde ohatrany hoe te alalan'ny toebolako ao anatin'ny compte ko ako a te alalan'ny relevé en compte cinq derniers relevé en compte ny mita ao anatin'ilay izy dia fahafahana manao virement dia ny virement teo anoloana mety hoe naka fotoana kely mety hoe 10 minute izay vao exécuter fa nanomboka tamin'ny 2019 ilay izy any lasa instantané rehefa mitety tika instantané dia ohatran'izay ilay nanaovako anazy zay hoe code pinna fotsiny dia tonga dia disponible ao anatin'ilay compte nandefasany compte an'ilay olana nandefasana an'ilay vola ilay izy dia ny tombo ny ampitsy kelikely teny tsefatsefany tena ny fonctionnalité ohatrany hoe zay tsika zao amin'izao tsika miteny zao ohatrany a vo avy ny conclure partenariat miaraka amin'ny côtisy vo tamin'ity volany ity zany hoe ny client an'ny côtisy n'iza zany a ampiasan'ny côtisy ohatrany hoe andehoany majanga izy na metuliary izy na zatra ohatran'izay dia mampiasa ny maiakse fotsiny izy zany hoe tonga dia volany ao anatin'ny compte ny any any tonga dia anaovan'ny paiement eny anivon'ny boxan'ny côtisy ohatrany na koa izy a misy an'ilay possibilité manao ino tsy ity réservation na place an'ny côtisy any an-tranony izy ohatrany dia tonga dia efa isécurisena an'ilay réservation dia efa tonga dia efa ataony ny paiement en ligne. Fa misokatra ho an'ny rehetra nanomboka nivolana aogositra ny tranombarotry ny orinasa chandarana et compagnie vaovao Tanimbato akaiky ny leader price manana magazay dimy eto Antananarivo renivohitra ny orinasa chandarana et compagnie ahitana roa amin'ireo magazay ireo ny eny Analakely misy iray kosa eny Akorondrano sy Tanjombato. Hita ao anatin'ny tranombarotra chandarana et compagnie avokoa ireo fitaovam-pianarana sy kojakoja tahaka ny verrerie mampiavaka ny tranombarotra ny kalitaon'ny entana amidiny arimarika frantsay no ankamaroany kanefa amin'ny vidiny mirary ho avy ihany koa izao ny farany taona ka anolotra fihenam-bidy ny efa tahaka ny efa nataon'izy ireo tamin'ny fidiran'ny mpianatra teo ity orinasa ity isan'ny orinasa mandray anjara amin'ny salon de la betave en 7ème édition ihany koa moa ny orinasa chandarana et compagnie amin'ny fahasimby folo hatramin'ny faharoa amby roapolo ny oktobra ho avy izao. Manana vaovao be izahay atolotra anareo eto androany a dia ny fikisokafany magazay anaikisanay a eto Tanjombato. Ahitantsika ny entana rehetra izay hitanareo any amin'ny magazan chandarana rehetra anakefatra rehetra izay efa any amin'ny vilany a ny entana rehetrarehetra misy eto Tanjombato. Ao anatin'izany a ny article de bureau, ny fourniture de bureau scolaire, ny sardine, ny vin spiritueux, ny produits d'entretien ary ny mobilier de bureau, ny chaise sy ny table pour enfants. Mampiavaka anay moa izany eto amin'ny société chandarana misy marika be dia be atao aminay a marika anay a marika tsara kanefa tsara kalitao kanefa ny priany azo hiorirana tsara hitanareo marika karazany maro samihafa ihany koa ato a misy marika européenne izao a ny amin'ny resaka verrerie a tout ce qui est marque française a toy ny Arcopal, Arcoroc, Wilmax a marika français daholo ireo nefa mividy mora eto aminay. Andray ny fourniture de bureau scolaire a dia ahitanareo ny marque télé a ny cahier premier plus a gladiateur a sy ny maro hafa koa raha tsy tapaka ny pejy a ny pejy misy anay a fa misy tolotra foana ataonay ao anatin'ny pejy misy lalao ihany koa ataonay ao a
Mariana moa fa ity magazin annexe vaovao ity dia magazin de détail izay eto amin'ny galerie Eco Park Tanjombato akaiky ny Leader Press misy anazy dia manasa anareo izay hitsidika magazin fa efa manakaiky anareo ety ny société Chandarana et Compagnie. Manana magazin dimy eto Antananarivo renivohitra ny orinasa Chandarana et Compagnie. Ankoatran'ny Tanjombato dia ahitana iray hafa eny Akorondrano. Misy magazay roa hafa ihany koa ao Analakely. Orinasa matihanina ny Chandarana et Compagnie ary isan'ny andray anjara amin'ny Salon de l'Habitat andihany fa 7/20 izay atao etsy amin'ny Forelo Expo ny 5/20 hatramin'ny 20 Oktobra 2020 avy izao. Marina isaky ny 5 Oktobra ny andro maneran-tany ho an'ny mpanabe. Anisan'ireo orinasa manoana tsy mankahery ny mpampianatra ny orinasam-pifandraisana RTL. Kely karama nefa fototry ny fahalalan'ny rehetra sy ny fandrosoan'ny firenena ny mpampianatra tsy eto Madagasikara ihany fa saika maneran-tany. Tranga iainan'ny mpampianatra maro eto Madagasikara raha ny fitarainana noentiny syndikat mpampianatra ao anatiny sympama androany. Manoana azy ireo ny RTL amin'ny fampitaovana ny sekoly sy ny mpampianatra ary ny mpianatra manerana ny nosy. Antra Rahalahisosy Omega Ranevjon nanaka ny sary sy ny feo. Ankoatra ny tsy fampian'ny mpampianatra eto Madagasikara, misedra olana ara-pitaovana sy ara-karama ihany koa ny ankamaroan'izy ireo, raha ny fitarainana ny syndikan'ny mpampianatra eto Madagasikara na ny sympama, miteraka fihenan'ny lenta ny fanabeazana sy mitarika fandraisana mpampianatra tsy nahazo fiofanana araka ny tokony ho izy ireo olana ireo. Ny 5/7 alina fotsiny no fonctionnaire fa ny 5 alina. 5/7 sy ray hetsy dia mpampianatra fram avokoa. Izany hoe mpampianatra tsy manana contrat mihitsy amin'ny fanjakana zany. Dia izay zavatra izay no mitarika ny hoe efa tsy ampy ny mpampianatra fa mbola tsy ampy koa ny mpampianatra arakalitao sy arakisa. Nao fa syndika antso nandritra ny fanamarena ny andro maneran-tany ho an'ny mpanabe andro hoan'ny jerena ireo olona ny mpampianatra sy amerenina indray ny asin'izy ireo. Anisan'ireo orinasa manoana ny mpanabe ny orinasa RTL Madagasikara, fototry ny fahalalan'ny olona rehetra sy ny fitantanana mahomby ny mpampianatra rariny raha toka tsinjovina manokana indrindra amin'izao andro natokana ho azy ireo izao. Anisan'ny fanampiana entin'ny RTL ho an'ny mpanabe ny fanampiana ara-pitaovana sy ny fanohanana ny mpampianatra. Didibolina 7.50 $ no natokana ity orinasa ity anaovana izay amin'ireo firenena hiasany. Nomena fiofanana amin'ny alalan'ny fampiasana teknolojia vaovao ihany koa ny mpampianatra sitraka izany ny mpanabe eto Madagasikara. Oratsika kosa izao ny voambolana. Tsy indray ny voambolana ianarantsika ny mampiasa azy amin'ity androany ity, ankitsirano. Ny hoe ankitsirano dia mitovy hevitra amin'ny hoe tsy akiambaamba. Tampiteny fanamafisana tena marina tokoa mihitsy. Amin'ny teny frantsay ny malaza azy dia ny hoe franchement na koa hoe sazombage. Voambolana izay azo ampiasaina amin'ny andavanandro ohatra ao anatin'ity fizatia manaraka ity: lavanay ankitsirano mifakanakiry ny taninay izay anananay taratasy ara-dalàna manam-pirofo fa anay ny tany. Hitantsika ihany koa voambolana ohatra ao anatin'ity fizatia manaraka ity: miampitotongana ankitsirano ny faripiainan'ny malagasy na dia manankarena azy Madagasikara. Rehefa izay ary ny fantatsika dia azontsika malagasy ampiasaina entina anaovana fanamafisana ity voambolana ankitsirano ity rehefa miteny malagasy amin'ny andavanandro araka ny tokony ampiasaina azy. Sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana mahafehy azy. TV Plus Madagasikara. Tona kosa izao anarantsika ny eo ara hoe. L'avenir est entre les mains des jeunes d'aujourd'hui. Le monde de demain est entre les mains de ceux qui rejoignent l'ESMIA. ESMIA, voyez l'université autrement. Sini. Avec Robin, vous bénéficiez d'un mélange équilibré de cacao de qualité et de nutriments indispensables tels que les vitamines D, B12 et le calcium. Faites un choix savoureux et nourrissant.
Sy ny bijoutery ravaka mividy volamena, manao ny asa rehetra momba ny volamena sy volafotsy. Magasin Nouveau TB au risque box 3, Antananarivo ambany pharmacie Pergola. Sini, nous sommes le représentant exclusif de la marque White Chai à Madagascar. Notre garage et showroom sont à votre disposition. Nos techniciens qualifiés avec des matériels de pointe sont prêts à vous accueillir pour la réparation, la maintenance et l'entretien. Anul Chawanao. Oh, hein. Oh, hein. Moteur. Action. Asa de hoe omeko anao marina ty de hoe tsy taverina le izy rehefa avy eo. Met vao vitako fotsiny le azoko le volana aminao a, dia ny afaka pitsin'inona ny afaka pitsin'iny a, tonga dia tonga ny entana. Antsory amiko aloha hoe inona entana inona ny tonga dia inona lihinana an'le izy. Asoavana. Ny mamaka mesazy, mesazy tany izy le bakio. Arapaina na azoka. Katikaty ray dia hoe. Frigo anakiroa dia ekran plan-gay dia pisoloky io fa tsy maza manaiky fitahany olona amin'ny pasoavany ioko pisoloky any ampindrana koa ve anao satsy ampindra fa io nge efa anatsoko izy tamin'ny maly dia hoe andefasana i efatretsy hony izy dia ampina peora etsy a anaovana casoal an'le 4-4 dia ampiakarana an'le groupe orina an'le 4-4 mila elevateur mila bandina ohatrama aza manaiky solokin'ny olona amin'zara tsisy dikany ohatra ny misoloky fotsiny io dia andeha vavolany amin'le olona dia avy eo misy numéro nge io e misy numéro io fa tsisy an'zany akory io misy olona atao dia efa niteny izy io ale fasy mivolanao ka pisoloky ho a io fa tsisy an'zany akory any dia hovery any fotsiny mivolanareo pisoloky izy mizara vola ka mody ataony an'zanyko 4-4 dia inako izy teo ka zany nge mbanitsara zanjila tamin'ny mbola kely mihitsy izy dia efa kopoko dra efa efa miteny aha aza mandevandeva aza vola amin'iny raha tsy teo lasa tsisy tany ny volanao fa tsy tena izy ve io tsy tena ibe ve pisoloky io be dia be ny zako ary nahazo mesazy ohatra n'iny dia ato tsy hoe efa nalainao ny anao tsy maka an'izany ave hoe pisoloky ioko ary mitovy mihitsy ilay numéro a raha tokony izy toriny io eny fa aloha tsy mampindrana an'izany ako dia atao inona vola ka ianao dia efa saika anoratra ihany efa tsy nysoratako le izy asio any stylo fa aza manananana amin'ireny fa pisoloky ireny farabasy e tsy misy zavatra azo amin'ny fomba mory mitandremo maro ny pisoloky coupe dans la boîte. Izany koa no metrako no mandrapiresaka mandrapitafo amintsika rehetra tompoko lasy tompoko vavy sy mpirandray mazava kosa hitondrantsika ny songadina. Ho an'ny ampahitro sisika ao anatin'ny songadina ho amin'n'ity androany ity natomboka ny maraina teo ny fanamboarana ny tohodrano etsy amin'ny kommune Ampahatrosy distrikt Antananarivo atsimondrano hanondraka tanimbary mirefy 2.5 hektara ity tohodrano ity ao anatin'ny kommune fito nomena fitaovam-pamokarana ihany koa ireo mponina fampanantenana avy amin'ny filoha Rajoelina fony mbola tsy nametra-pelana ho nisolombavam-bahoaka Andry Ratsivahiny tafiditra ao anatin'ny tanjon'ny fanjakana
fanjakana mba aleo tena ara-tsakafo ny fanamboarana ny fotodrafitrasa ho ny premier ministra tsy Christian teo amin'ny fandraisam-peon'ny Abraham Razavy. 70 taona no niandrasana tohodrano ho an'ny kommuna Ampahitsosy sy ny manodidina ao amin'ny distrikan'ny Antananarivo Atsimondrano. Natomboka ny maraina teo ny fanamboarana ny tohodrano anondraka tanimbary mirefo 2000 hektara ao anatin'ny kommuna 7, anisan'izany Ampahitsosy, Ampanefy, Soalandy, Antanetikely, Soavina. Mijaly be amin'ny resaka rano dia tsy afaka dia namboly tsara intsony izay ny hatramina simbany io barazy io. Dia rehefa atao izao ny barazy a dia faly izay satria verina amin'ny fambolena fanaon-drazana teo alohandray a. Mijaly be mihitsy izay amin'ny resaka rano. Hatramin'izao rao ny tanina legioma sy ny tambary tsy mamokatra intsony mihitsy satria tsisy rano masina azy. Misy tombontsoa raha vita, tera tombontsoa be mihitsy raha ohatra vita soma tsara izy. Araka ny tomban'ny teknisiana dia manodidina ny iray na roa taona isaky ny hektara farafahabetsany ny vokabary miakatra amin'izao eo amin'ny kommuna ireo. Rehefa miasa tsara ny tohadrano dia ho tafakatra hatrany amin'ny 4 taona isaky hektara izany. Vy ireo dia samy mitondra 800 hektara, ny ray manondraka 400 hektara ary totalin'izay a raha jerena amin'ny toetrandro ity a dia ahafahan'ny olona mamboly izay 200 sy arivo hektara izay a mety manatratra amin'ny taom-pamokarana indray mandeha fotsiny. Farafahakeliny raha 4 taona isaky ny hektara ny raisina dia mahatratra any amin'ny 800 sy 700 taona. Mamboly indro dia mahavita hatrany amin'ny 800 sy 700 taona farafahakeliny. Ankoatra ny fanamboarana ny tohodrano dia nomena fitaovam-pamokarana sy masomboly ihany koa ireo mponina. Fampanantenana avy tamin'ny filoha Andry Rajoelina tamin'izy mbola tsy nametra-pialana hoy ny solombavam-bahoaka Andry Ratsivahiny. Ia, laha ara-pamena ho an'ny distrikan'ny Atsimondrano tokoa ny fotodrafitrasa ohatra an'itony lehibe dia lehibe dia mankasitraka aloha voalohany indrindra ny ministera izay nanao ny tetikasa isaorana koa tsy adino misaotra ny filoha Andry Rajoelina satria tetikasa izay niresahana tamin'izy mbola tondra ity tetikasa ity fa izao vao atao. Tena mitondra vokatsoa ho an'ny tantsaha ity tetikasa ity satria ny antony dia izao a velaratany dadasika marobe no tondrahany rano dia avatỳ aminay atehako tsara ho fantatsika rehetra mpanaraka ny vaovao a fa avatỳ Atsimondrano avokoa ny miainga ny zavatra ho antsika rehetra any andrenivohitra any toy ny anana ny vary sy ny sisa sy ny sisa ka ny anay dia izao hoe misimisi ny salamizao ka tsy maintsy ho tratra ny fahaleovantena ara-tsakafo miainga any amin'ny distrika amin'ny programma apetraka ny fitondram-panjakana. Tanjo ny fanjakana ny aleotena ara-tsakafo ny premier ministra tsy Christian fananganana fotodrafitrasa toy izao no ahatongavana amin'izany hoy izy. Koa mampitibola amin'ny alalan'ny asa andavanandrony. Ny asa andavanandrony no mponina ty Atsimondrano dia izao fambolena. Mamboly vary ianareo. Mamboly legioma ihany koa ianareo, mamboly voninkazo koa ianareo. Asany rehetrehetra izany a tsy afaka miala amin'ny tohodrano ohatran'izao. Tafiditra ao anatin'ny hetsika tetikasa Atsimondrano fitaratra ity fanamboarana tohodrano ity. Natomboka androany ny asa fanamboarana teny amin'ny kommuna Ampahitsosy ary ho amboarina ihany koa hoy ny solombavam-bahoaka Andry Ratsivahiny ny lalana Anosizato Ampahitsosy. Makasika ny lalana dia voalaza teo ilay valapafikiletitra atao satsatsoa hoe tianareo nanaovana asa sa tsy tianareo ve eny a fa amin'ny herinandro alefratiny teknisianna sy ministra itserana azy io amin'ny betsaka ny ato tompolasy tompolasy. Izay ihany koa manakatona ny fampalalam-bavao amin'izao alina izao ankasitrahana isika rehetra nanaraka ny vavao hatramin'ny farany. Velomatompoko.